Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage, vous présente Zaatan. Retrouvez la beauté de Madagascar dans Zaatan, avec Volnic, l'eau du bonheur. Merhaba, tiki panarakan fandarana zatana ina tuka chano anjai tupko la stupko fav artea sanay ina wanarakan ni fandara tiki chan faran eti yam zartena nandual nuan lura na ina fandarana wano amtia ni utia ni anton zanmu desachi yetu nuan atutu sanale yetzkia ay fima piava nandia nfatelo mbropul kacham nfatime mbropul mfula na septembra wavzou ni sakafu malakas sinzir sakafu malakas amun tena sungada na majichi za yetzkia ay fima piava nzai ka yupana beza kamza ina fandara tiki ao amin'ny ity hijerena hoe ohatrany ahoana ny fomba hisitomana mpizahatany amin'ny alalan'izay sakafo malagasy izay tsy ampiandrelanao ary izahay fa ndeha ho arahantsika avy hatrany ny fanadihadiana. Fiantsenana lamba sy fitafiana no tena hahafantarana ny ambodiny sotra eto Antananarivo isaky ny asabotsy fa anio dia fiantsenana akora ilaina amin'ny fanomanana sakafo malagasy no entina amintsika. Aty amin'ilany andrefantseny io raha toka vao izao ianao no mahafantatra izany. Raha tombanana dia manarivo na maherin'izay ny mpivarotra eto an-tsena ny ambodin'ny sotra toy izay koa ny mpiantsena mifaneraserety isan'andro. Ho an'ireo trano mpikarakara sakafo dia matetika eto no mifamotoana amin'ireo tantsaha na mpamboly io na mpiompy hatramin'ny mpivarotrondro. Ilonze mpiantsena ny trano fisakafoanana sopera milomboko 67 hektara noho ny fifanarahana misy amin'n'ireto tantsaha mpivarotra isamaraina izy no maka entina ety an-tsena ny ambodin'ny sotra. Eto fidaninareo mangazo mahôko eto tsy latsaky ny folo kilao ny mangahazo na balahazo na mahôko alain'ny lonze eto amin'ny solo hanomanana sakafo malagasy isan'andro amin'ny sopera milomboko. Tsy lavitra eto koa ny fakana fraise hanaovana ranom-boankazo na jus. Maromaro mandavataona mahatoky ny famokarany ny tantsaha rehefa azo antoka ny anjifa azo toy izao. Tsy ny mpisakafo any an-tokantrano fotsiny manko ny manjifa fa misy mandray amongadiny toy izao mandritra ny fotoam-pamokarany. Raha concombre, voatabia ary karoty indray dia ilina ny mpamatsy izany mandavataona. Fangalana kokombra isan'andro efa kely anay efa ela. Tomaty. Isan'andro zareo makety? Isan'andro. Efa ela be io? Efa ela. Inona ny tena alainareo eto aminareo? Concombre. Kokombra, tomaty, karoty, manga. Aizanareo maketana zany? Any amin'ny mahitsy dia toy izao avy any amin'ny vato. Vatotra saka. Rehefa miakatra ny zanatany dia mahitsy izay maka. Tsy voatery ny volony izany no avarotra reto tantsaha fa misy ny tsy maintsy mbola vidiny amin'ny mpamokatra hafa. Tsy voatery ho avy eto amin'ny manodidina ny Antananarivo koa fa tsy maintsy manafatra avy any amin'ny faritra hafa rehefa izay ny takian'ny filan'ny mpanjifa. Sareto moa zany manana asa vesy? Arivo mamy. Rehefa avy ny fidiny manana asa tsara havadika ranom-boankazo ity lonze dia ny akondro na ny kida na ny katakata teto amin'ny Adeline no namarana ny fiantsenany niaraka taminay. Firy kilao isan'andro ny akondro alay zareo e? 30 kilo.
30 kilos. 35, ça c'est ma 5 kilos, je m'arrête. Je l'ai fait combien, ma quitte de ça, espérons nous. Raha natsikaritra isika dia vokatra vaovao vao nampiakarina avy any an-tsena avokoa no nangonin'ny lonsy teo. Tsy nisy nalaina avy anaty vata fampangatsiahana na iray azy. Vita izay ny fiantsenana, tsy mihoatra ny adin'ilay sasany. Anjaran'ny mpikarakara sy mpahandro indray manomboka eo. Atony misy ny tsiambaratelon'ny pakopako, sakafo malagasy, nahandro avy amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara. Pakopako ity miaraka amin'ny lafariny hitantsika io, miaraka amin'ny coco, asiana menaka. Misy menaka, misy coco, lafariny. Agnatin'ny coco io fasiana sira mialoha. Fa izy io tsy atao mobe, tsy atao malemy be, fa atao antonontony. Le paty ohatrany manao mofo du pain regny manao anazy. Tsy atao malemy be sady tsy atao mahery be manao anazy. Manga katan firy manao an'izy io alona sa atao karaha mila asiana temps de pause kely rehefa vita ohatra zao izy asiana 15 na 10 minutes eo amin'izay izy mba mahazo satria raha tonga de vita izy tonga de lasa miverina le paty tsy mety asiana temps de pause kely 10 na 15 minutes amin'izay izy mba mety tsara de rehefa vita paty ny atao boribory ohatra zao asiana atao boribory ohatra zao izy ohatra manao mofo dipaina regny ohatra zao ny patiny de rehefa vita izy alena ohatra zao izy amena pause boribory izy de amena temps de pause izy rehefa vita 15 na 10 minutes eo zay izy tsy miverina ohatra zao tsy miverina raha tonga de vita paty io miverina fa zao izy mety tsara rehefa vita temps de pause avy natao boribory amizay izy atao karaha an'ity ya atao karaha io atao mipelapelaka karaha io makoko fa magname forme ananjy tsy maintsy asiagna menaka azy amizegny izy lisy fa raha sy asiagna menaka izy direct ivakivaky tapatapaka sy lasa loaka lokagna direct atao agnaty menaka regny ary izy agnaty menaka tsy ambela karaha io fa lasa mivoa izy direct vaky tsy maintsy avadiky karaha igny izy tsy mivoa be ohatra zao izy rehefa masaka izy koa anareo avy amin'ny spera milomboko ato sakafo jiaby hitanareo tsy voatery na mandeha diego na mandeha mbanja na mandeha ia fa hitanareo kofa avy ato mitovy anareo mandeha hagny fo sakafo jiaby hitanareo ato atokoa ny fikarakarana antsary voamadilo na madiro na kily no atao solon'ny vinaigre mbola fangaro sakafo malagasy koa zany rosette na mosakika masikita na salihena izay samy fiantso azy avy tena efa havanana mihitsy raha izy roa lahy ato amin'ny fanomanana azy somara odina karahan'i zany satria mamely le hazo fitiavana mahandro na mampisakafo olona no iaingan'ny tsirotsakafo iray hoy asina fahambonin'ireo rehetrareo ny fahadiovany rehefa manao sakafo a le fitiavana le manao sakafo ny tena zava-dehibe satria anao raha kamokamo anao andeha karakara sakafo iny tsy matsiro iny le fitiavanao manao anazy le fahavonosana zay mampatsiro an'le sakafo fahitako anazy tsirony sakafo malagasy avokoa izay sakafo aroso eto amin'ny supera milomboko 67 hektara na sakafo maraina io na vary sy laoka isan'andro fa rehefa amin'ny hariva kosa vao misy sakafo atonotono rosoana sakafo eto avokoa ny avy amin'ny lafy valon'ny nosy tsy miambaamba hatramin'ireo mpizahatany vahiny mandalo eto Madagasikara mba hanandrana ny tsiron-tsakafo malagasy ny ingredient vokatra malagasy aby ohatra hoe amin'ny fanaovana sary misy madiro voamadilo tomaty de mifamboana fanamboarana brochety mampiasa sakaitany tongolo gasy vokatra malagasy aby ampiasaina vokatra malagasy io ny tsiambaratelon'ny tsiro ato amin'ny supera milomboka zany raha tsorona de tsara matsiro no sady mahasalama ny sakafontsika masiro mari gnany amindreo ato maro tany mandafo hany fa ato ty tegna ny masiro ny tegna tianay ato zay paty misao
Ny chao zay tegna masiro bokom zegny akô chaosy zay miaraka amin'ny petit pois. Zay tegna masiro zay tegna tianay zay. Miaraka amin'ny salade, rougail concombre. Zay tegna tianay. Ndraiky jus naturel ananas. Mahafapo maharegny mahafapo e, ndraiky pakopako koa. Zay tegna hany gasy tegna tianay. Tsara masiro. Il pollo, le poule, il est meilleur qu'en Italie. Vous avez compris? Je suis venu ici pour manger ici. In italiano? Sì, sì, parlo italiano. Allora io sono venuto apposta qui a mangiare in questo posto perché è molto si mangia molto bene. Ok? Masiro be tegna masiro zay hany gasy tia mispera milomboka ato. Le touriste zay mpangaviagna zay fa mandalo Antananarivo aty mba mandalo mispera milomboka aty fa masiro be zay hanindro ato e. Mandalo. 300 isan'andro ny olona tonga misakafo eto mispera milomboka 67 hektara. Misakafo eto avokoa ny sokajin'olona rehetra. Tsiron-tsakafo malagasy no antony. Ny mpitantana eto raha teo. Manome landy izay tsiron-tsakafo mahamalagasy avy amin'ny faritra avaratra izay ka nanatevin-daharana amin'ny fankatoavana ny hevitry ombonana hametraka circuit gastronomique na fisariana mpizahatany vahiny amin'ny alalan'ny sakafo eto Madagasikara eo ombonana ao amin'ny haify mampiavana. Karazan-tsakafo toy izao zany no hitanao sy avoatra moa zany mandritra ilay hetsika haify mampiavana izay atao ny Andohalo fa 23 ka hatramin'ny 25 volana septambra ho avy izao. Izany moa ny tanjon'ny haify mampiavana dia ny sintomana mpizahatany amin'ny alalan'ny sakafo eo ihany koa fampafantarana antsika malagasy izay karazana sakafo ananantsika izay manomboka ny 500 ariary dia efa afaka manandrana izao sakafo izao ianao any amin'izany hetsika haify mampiavana izany ka entaniko sady ianao hitsidika izany hetsika lehibe ara-tsakafo izany dia ny haify mampiavana. Izaho aloha tsy mahandry an'izay fa 23 ny volana septambra izay fa eto dia efa ankafy sady an'izay pakopako atao amin'ny sopera milomboka izay. Haify izany hoe fahaizana miangalina manambatra ny tsiro manaitaitra ny taovam-pitsiroana mampiavana satria ny sakafo dia mampiombina sy miteraka fahafinaretana raha iarahana. Araka ny fomba ataoko moa hatramin'izay dia rehefa misy fety moa fianakaviana dia miara-misakafo, mizara sakafo. Ary mampiavana satria araka ny teneniko teo ianao tsy andray sakafo amin'olona izay tsy ho tianao. Ka io izany hoe mampiavana antsika ihany koa satria sakafo izay karakaraina avy any le ho tonga ambony latabatra dia avy any amin'ny faritra manontolo. Faritra ny erakin'i Madagasikara. Dia natirana tsy tiro izany tsika miara-miasa. Ka raha mifankalala tsika amin'ilay sakafo hoe ty avy any atsimo, ty avy any avaratra dia efa anisany mampiavana antsika ihany koa satria efa nerasera ny na aty andrenivohitra na any ambanivohitra efa nerasera ny ataontsika hoe ny mpitrandraka ny arena ataontsika voanjanahary amin'ny sakafo sy ireo mpivarotra ihany koa mpanjifa ny sakafo malagasy. Miara-miasa tsika amin'zareo ery amin'ny assis passeur le ny amantasoa le mikarakara kaviara sy mitrandraka an'ilay esturgeon. Dia izay zao hoe sakafo miavaka manokana amin'ity indray mitoraky ity. Fa raha tsy izany moa izany dia fanatsarana an'ilay sakafo efa nahazatra antsika ihany koa a. Sy ny tanjona ihany koa moa izany dia le resaka hoe ahoana ny ampahafantarana an'ireo fournisseur moa izany. Hoe misy fournisseur izay ahafahana mifandray amin'ireo mpanao restaurant ireo mba ahafahany mivarotra an'ilay vokatra ny ihany koa. Mahery ny efapolo ireo matianina amin'ny fiangaliana ny tsiron-tsakafo malagasy no andrainjara amin'ity andian'ny fahatelo ity. Tsy hijanona amin'ny fampahafantarana tsiro fotsiny ny haify mampiavana fa hitatra amin'ny fampanaraham-pahasalamana ireo sakafo amidy eny amoron-dalana ho an'ny mpanao kibo an-tsena. Miaraka amin'izay ny fizarana traikefa fahaizana mahandro. Vo aingana zao ny malagasy vo nilaza hoe tsara ny tsiron-tsakafontsika satria efa netiko tany ivelany dia nakafi ny tany ivelany zay vo nakafintsika. Raha tsy mankafy zany any velany azafady tompo fa ohatra masika. Raha tsy mankafy zany any velany eto zay izy zay ianao vao ankafy mankafy azany ianao dia raha misy olona manany traikefa dia fitiavana koa akoatra ny efa fitiavanao ny sakafo gasy zay fa manany tsika.
ka dedebe manao sakafo gasy fa le tsy matoky tsy matoky tsika izany amin'ny resaka fahadiovany ka izay izany le ezaka atao ihany keo amin'ilay atelier resaka madame Maria tsy te hoe ampianarina adio satria raha mankany ezi ianao dia tsy misalasala na ministre ianao na inona misakafo eny an-tsena zay ny za ntsika hoe maninona moa ny velany ianao afaka misakafo eny an-tsena manino ny tiny tsy afaka sakafo eny an-tsena makafi sika makafi ny vita malagasy aloha ny taleta ivoaka ny taleta ny gasy noho ny kolontsaina mitovy indrindra ny eo amin'ny sakafo dia nasaina manokana ny anjara amin'ny hetsika haify mampiavana ny avy eo anivon'ny maso ivon'ny indonezia eto amintsika fifanakalozana kolontsaina ara-tsakafo no atao mba hifampizarana traikefa eo amin'izay fisarena mpizahatany amin'ny sakafo nentim-paharazana izay satia tahon selalo ikoserta dalam festival makanan haify mandray anjara foana izahay hatramin'ny sinny haify mampiavana mandray anjara izay satria fiaraha-miasa amin'ny madagasikara no sady fiaraha-miasa amin'ny organisatera ihany koa satria manana ny valerany tanteraka mihitsy izany sakafo izany amin'ny sehatry ny kolontsaina faharoa manarakarak'izay dia sehatra anankiray ihany koa entinay ampisehoana ny karazan-tsakafo spesial spécificité amin'ny resaka culinaire indonésianna ny festival haify mampiavanaaaay manana karazan-tsakafo 5 arivo mahery ny indonésianna 3 arivo mahery eo ny antsika ny fanaovana ny fangaro ny matetika no misy mahasamy hafa azy fa ny fomba fandrahoana dia mitovy tanteraka amin'ny antsika malagasy ny fomba fandrahoana lasopy indonésianna sy ny malagasy dia mitovy misy fitovizany eny fa mety hoe ny tsirony mety samy hafakely kokoa satria no ilay episy ampiasana etsy an-danin'izay ihany koa raha tsy laza fa tsy ireo maskita izay tiany malagasy tokoa dia mitovy tanteraka amin'ilay masikita malagasy ihany koa ny masikita indonésianna fa mety le episiny sy le tsirony fotsiny mety hoe masamy hafanazy etsyananin'izay moa fa iarahantsika mahafantatra fa ny malagasy dia mihinambary ny telo isan'andro dia mitovy tsy isy valaka amin'izay ihany koa ny indonésianna zay vary ny foto-tsakafony idolada fetin'ireo indonésianna manaraka ny finoana silamo ity sendranay ity ka nanampirofo tokoa ny fitovizantsika amin'ny fikarakarana sakafo izay araka ny nanarahantsika izy teo ireny dia manana maizy azy tokoa ny malagasy eo amin'izay sehatra izy sakafo izay a na eo amin'ny karazany izany na eo amin'ny tsirony eto dia taminay sady ianareo tonga ety andohaly mandritra ilay hetsika ify mampiavana eto ny fianakaviana eto ny namana eto ihany koa ny olotiana hiara-nandrana izay hoe ohatra ny ahoana izay tsirony sakafo malagasy izay satria matetika tokoa a dia ny vahiny no samylaza izay tsirotsakafontsika malagasy izay ary izy ireo no ohatrany hoe mahita tombo kokoa anga amin'ny fankafizana izay sakafo malagasy izay akoatra ny sakafo moa dia misy ny hetsika maro samihafa ety anisan'izany fifaninanana tsokonina eo ny jeune chef eo ihany koa ny hira sy mozika izay anala voly antsika mandritra izay hetsika izay ny fikambanam-behivavy izay misehatra eo amin'ny sehatra eo fizahantany moa ny tompony andraikitra izany hoe mikarakara ity hetsika ify mampiavana itya ary ny safidian'izy ireo andoaly izay efa toerana fanaovana azy ity isan'ny taona andoalo raha teo koa moa tsy lavitra indrindra ho antsika eto Antananarivo a fa afaka tonga ety ianao na dia mandeha tongotra ary tapitra nyfandarantsika ho amin'nytian'io itya dia akasitrahana ianao nanaraka nyfandarana hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo mpiara-miasa aminay a dia eo i madagasikara torina madagasikara eroaiza ny rano volonika ianiko beauté nanampy anay tamin'ny fanatotosana nyfandarana tsy adino ihany koa moa mpiara-miasa eto amin'ny televiziona malagasy nalaka misy amin'ny siviora nyfamerenana nyfandarantsika fa rehefa aveo kosa ianao dia afaka manaraka izany ao amin'ny page facebook sy youtube zahatany dia mametraka ny mandra-peona ao aminao indray ho amin'ny tapabolany anio toy izao veloma tompoko Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage, vous a présenté Zaatan. C'était Zaatan avec Volnik, l'eau du bonheur.